Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina ny talata 24 septambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 25 septambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Mbola mitoetra hatrany ny alon-drano izay miaraka amin'ny tsioka atsimo any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy. Hahery araka izany ny ranomasina ary tombanana 3 metatra ny haavon'ny onja eo anelanelan'i Besalampy sy Morombe ary eo anelanelan'i Vangaindrano sy Mananjary. Hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra kosa eo anelanelan'i Morombe sy Vangaindrano. Hiseho izany ho amin'ny anio hatramin'ny rahampitso atoandro ny eo anelanelan'i Besalampy sy Toliary ary ho amin'ny anio hatramin'ny alarobia maraina kosa eo anelanelan'i Toliary sy Taolagnaro. Tombanana hitatra hatramin'ny alarobia atoandro kosa ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy Mananjary. Mahazo ny fampitandremana miloko mena ny faritra rehetra voakasika teo ary entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy dia hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky ny tanjona Bobaomby. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja kosa dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana amin'ny ankapobehany. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa izany any atsimon'i Toamasina ny takariva ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Ny haavon'ny onja manodidina ny 1,5 hatramin'ny 2 metatra ary hahatratra 2,5 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy any atsimo. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro dia hanorana amin'ny ankapobehany. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora any avaratr'i Mananjary, hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any an-kafa. Ho avy atsinanana kosa ny any amorontsiraka rehetra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra kosa any atsimon'i Vangaindrano. Hisy ny alodrano avy any atsimo. Ho an'ny Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 3,5 hatramin'ny 4 metatra. Hihena 3 metatra kosa amin'ny fiafaran'ny fe-potoana ary hisy ny alondrano avy any atsimo. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobehany. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 3 hatramin'ny 3,5 metatra, hahatratra 4 metatra ny alina any amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy any atsimo. Hihena 2,5 metatra ny morontsiraka rehetra any amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Ho an'ny tanjona Agaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia ho maina ny andro amin'ny ankapobehany. Ho avy atsimo ny rivotra manakaiky an'i Melaky ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa any atsimo Morondava ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny morontsiraka rehetra manomboka ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mety mbola hahatratra 2,5 metatra manalavitra ny morontsirak'i Morondava amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho an'ny tanjona vilan'andro hatrany Analalava dia hanorana amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Ho an'Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby kosa dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny maraina. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora any avaratry Nosy Be. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.